Taranja atekondo utia nyatkia fanan voluan zaro sectiona atimrano tamniti tapakandro arivaiti te tiamni ikianzam tafuni pizareti anamarani fluani sectiona arakutmalala boadoin tia anamaran fafombiazana iso ietskia naton sectiona iso. Katuka misa ronjato avy amina kliba folo izay ahitana ny tia ny anexa diba ny kamsoa ny academy club ny tca ny mangiong kong ny bungulava ary ny trama sy ny tkm ary ny actifa no nandray anjara tamin'ny fedina ny amboarany fa enina amby roapolo jona eo amin'ny taranja tekoto itf ry zareo avy any amin'ny sectionna atsimondranomo no nikarakara ity ifaninarana ity tetsy amin'ny ikianjany tafo ny besarety araka ny nambarany mpikarakara ny filohan'ny sectionna atsimondrano andriamatoa rakotomalala boadoin dia afapo ny tenany raha tamin'ny hetsika voalohany izay ny karakarainy taoriny ny nahalany azy amin'ny akapobeny aloha mahafinaritra nyfaninanany misy any nyferokolay zany na dia moa zany manao zavatra tsy mora mety misy any lesiko kely fa amin'ny akapobeny aloha zany dia atreto aloha dia mahafinaritra tapa amin'ny maraina afapo ve zany ny sectionna aloha tamin'izay hetsika voalohany zay eny azo lazainy afapo zany fa rehefa vita mihitsy angamba amin'ny arivo angamba hoe vita tanteraka izy va afaka tena miteny hoe afapo tanteraka fa atreto aloha zany dia mahafinaritra tamin'ireo ady efa nandeha indritrana nteny eliminatoira manahoana ny avy teknika amin'ny fahitanao azy eo amin'le samy manana ny fahaiza manao ny ankizy tsirairay avy dia zay zany no irariana zany hoe ampirisiana n'le ankizy zany ampirisiana koa ny mpampianatra zany mba hiezaka hatrany hitombony zay le tsaikefa zay inona zany iatsika manaraka ho an'ny sectionna tsimondrano ary ny amin'ny zao aloha mbola tsy afaka dia miresaka betsaka fa satria aorinany ty atsika ty zany dia ny zavatra tena hoe zana zany dia fampiroboroboana andreo sy fampirisiana andreo club ao anatin'ny zay inona mandrafitra ny section araka izany dia miroborobo ity taranja taekondo itf it eny amin'iny faritra atsimondrany iny zay mbola ry zareo anytokana aloha no manana izay sectionna izay ho an'ny stila itf mbola tsy tonga eto ampelantanana moa ny vokatra tamin'izany faninanana izany fa dia omenantsika amin'ny fotoana manaraka satria amin'izao ora esantsika izao dia mbola ao anatin'ny famaranana tanteraka ny faninanana